Tataolina finoana kosa indray dia taorinan'ny fitsidihan'ny Papa François tany Irak. Nisy fitsidihana tahaka izay ihany koa teto Madagasikara. Tonga nitsidika ny solotenan'ny Papa François Somen Eminence Paolo Rocco, ny solotenan'ny fianakaviam-ben'ny Shiita eto Madagasikara, izay nitarihan'ny andriamatoa Anifa Akbar Ali sy ireo tompon'andraikitry ny finoana ho fisaorana manokana azy ireo. Fanampinazavana. Fionona manatantara satria nametraka zavatra marobe, nametraka ny fitiavana sy ny firahalahiana eo amin'ny finoana kristianina sy ny finoana islama, ary nametrahana zavatra hafa ihany koa hanamarinana fa afaka miaraka tsara ny finoana islama sy ny finoana kristianina, ary afaka miara-miaina ao anatin'ny fahalemana sy ny ankoatrany izay. Fa ny antony nandanantsika taty androany dia resaka mahakasika ny fifanatonana ihany koa, mba hahafantaran'izy ireo ny fisiantsika ary hanambarantsika an'izy ireo fa na dia misy ny tsy fitovian-kevitra dia tsika olombelona ihany, samy manana ny finoany fa kosa mifanaja ao anatin'izay zavatra rehetra izay misy.